Ho fanohizana hatrany ny fiarovana ny tontolo iainana dia nanatanteraka fambolen-kazo teny Ambatofotsy ny FSFLM Tanjombato, 272 M, Havana Ararat. Androany 25 novambra taona 2023 dia zana-kazo miisa 2000 fototra no nambolen'ireo firaisan'ny skoto FLM Tanjombato, 272 M, Havana Ararat teny amin'ny faritra Ambatofotsy amin'ny lalam-pirenena fahafito iny. Fantatra izany araka ny filazan'ny Ramatoa Andriambelona Naharina Ibrahim izay filohan'ny sampana skoto eto anivon'ny FLM Tanjombato. Fanazavana. Zana-kazo 2000 izany no ambolena amin'ity indray mitoraka ity fa mbola hanao deuxième vague izahay eny amin'ny amoron'ny Ambohimangakely ihany koa amin'ny fotoana mbola voalamina amin'izao fankalazana ny faharoapolo taona izao. Dia manararaotra ihany koa ny fisaorana ireo sampana rehetra eo anivon'ny fiangonana FLM Tanjombato, ny sampana skoto rehetra eto anivon'ny faritany Analamanga Atsimo izahay. Tiana ny manamarika fa fiara-miasa amin'ny kaominina Tsiafahy ity fambolen-kazo ity ary tonga niara-nisalahy tamin'ireo skoto FLM ireo ihany koa ny ramatoa ben'ny tanàna. Nambarany fa misy isan-taona ny fambolen-kazo ary fotoanany indrindra izao. Efa fanaonay isan-taona ny fambolen-kazo sy fiarovana ny tontolo iainana eto amin'ny commune. Ka izao izao ny fanombohany. Raha volana novambra sy desambra izaho mamboly hazo dia eo amin'ny 80% eo ny velona. Fa raha vao manomboka any amin'ny mois de volana février any ny fambolen-kazo any sy volana marsa dia tena ratsy satria efa tsisy olona intsony any. Fa izao mihitsy izany tena fotoana fambolena ny hazo. Araka ny fanazavana nomen'i Ramatoa Andriambelona Nahary Naingonirina hatrany dia mifanandrify indrindra amin'ny fankalazana ny faharoapolo taona nijoroan'ny FSFLM Tanjombato ity hetsika ity ary kinasa hihitatra hatrany. Ny fifanampiana, ny hira sy ny lalao ary ny fiainana an-tsaha izay fiainan'ny skoto andavanandro dia hita taratra teto ihany koa ka nanao loloha lanitra izy ireo tamin'ny raharaha izay nirahana nanao. Ny sasany maka rano, ny sasany mikarakara sakafo. Izany rehetra izany dia natao tamin'ny tsitsikiana avokoa, araka ny lalàna tily manao hoe mitsiky sy mihira ny tily raha sendra ny sarotra. Ianao ry fiangonako, mila olom-baovao. Feno hery sady feno ny fanahy ka mijoro tena sahy. Asa fitoriana no atao d'efa vonona ho izao. Matoky fa tily aoka matoky ianao, ny aiko re no fetrako.